Aminao ty hafatra ty. Efa manomboka miboaka aminay vrai visage-nao. Manomboka miboaka hitanay tena vrai visage-nao. Fa zao izy, amenay taona raiky anao, amenay taona raiky anao, amenay zay aty ivelany aty, amenay taona raiky anao, tsy maintsy manangana io décentralisation io. Amenay taona raiky anao manangana an'io décentralisation io, satria hainay tsara ino zaka ho avy eto, ino zaka préparenareo. Préparenareo, tsy préparenao fa préparen'le olo miaraka aminanao afaranao ao. Ireto olo miaraka aminanao reo reto anatin'ny gouvernementanao reto. Hainay tsara ne Mikael e, colonel Mikael, reto olo miaraka aminanao reto ndraiky olo afaranao ao, reo tsy mila décentralisation zany. Hainay tsara zaka zany, zay tsy olo bado. Zay manano analyse, zay tsy olo bado, zay boka amy faritra, zay tsy olo vendrana. Zay tsy olo vendrana, hainay tsara zaka mila ataondreo. Reto olo miaraka aminanao ndraiky olo afaranao ao reo. Satria ino antony? Nata Macron tsy maneky fa hoe aova lalam-panorenana a Madagasikara. Macron ma iza? Andriamatoa filoha, Macron iza? Iza Macron? An? Fa izy an? Mila mandidy lalam-panorenana amin'i Madagasikara. Iza izy? Madagasikara tsy pays-n'i Macron. Oka zava tsara anareo amboalambo reto afaran'ny ia afaran'ny Mikael ao reo, anareo amboalambo reto anatin'ny gouvernementan'i Mikael ao, Madagasikara tsy tanindrazan'i Macron. Ary Madagasikara tsy tanindrazan'i Brigitte Macron, oka zava-tsara, Macron tsisy droit izy miteny eo, na ino na ino, fa matoa izy mila accepter-nareo, dikan'izany anareo mbola olon'i Macron anareo eo reo. Miala amboalambo a, miala amboalambo boka angalainareo ampidirinareo koa amboalambo, nasorina amboalambo, nampidirinareo ino bako amboalambo malandy, amboalambo malama, zeo anareo mila mampiditra amboalambo makoa a. Ampidirinareo, anareo mitetika hoe ah ampidirintsika eto ty colonel ty an, de amizay tsika ndro mibaiko anazy, atsika ndro mandidy anazy, anao didiny reto amboalambo reto, anao colonel, efa manomboka miboaka vrai visage-nao, eto zay mijery anao, fa anao amenay taona raiky anao, tsy maintsy manangana an'io décentralisation, manala an'io ino centralisme io, nametraka décentralisation et province autonome, amenay taona raiky anao mieritreritra an'izay anao Mikael, fa manomboka miboaka vrai visage-nao, manomboka miboaka jiaby vrai visage-nareo jiaby hitanay reo. Zeo izy anareo Gen Z manerana ny faritra, indrindra fa tsika avy amin'ny faritra amin'ny sisiny, anareo mila mi-grève, mangataka zay mila décentralisation province autonome. Droit-tsika mangataka an'izany. Droit-tsika mangataka an'izany province autonome zany. Ke anareo Gen Z, anareo tanora, anareo mila mitsangana miaraka amin'ny banderole-nareo, miaraka amin'ny banderole-nareo, soratanareo mihitsy hoe zay mila province autonome, zay mila décentralisation. Am'izao ty tokony ataonareo zay, fa izy ty zao miteny aminanareo fa izy ty andia bingo raha ty, andia bingo izy ty, andia bingo izy ty. Tokony miaramila hafa, olona hafa, miaramila hafa no tokony io ta io filoham-pirenenantsika, fa tsy ty colonel ty. Jerevo reo ary misy colonel firy reo ary, jerevo foana e, jerevo, manaova analyse, jerevo tsara misy colonel firy reo tary. Jerevo le raha, ataovo analyse hoe moa ve ty colonel Mikael ty no tena hoe izy no tokony filoham-pirenena tetezamita, sa olona hafa, colonel hafa, sa miaramila hafa? Dinio le raha, dinio tsara, manaova analyse, jereo jiaby le vidéo, jerevo jiaby le vidéo, jerevo le vidéo. Mikael, colonel Mikael, nisy interview, misy fanontaniana napetraka ny journaliste taminazy: iza mitondra firenena ty izy eo io? Izy miteny ha zaho tsy mahay hoe iza ro tena mitondra ty firenena ty, fa ty firenena ty efa latsaka ankady. Zay réponse-nazy, zay réponse-nazy hoe zaho tsy mahay hoe iza marina tena mitondra ty firenena ty, fa ty firenena ty efa latsaka ankady. Anao eo manino anao tsy mamaly fa hoe zaho no mitondra firenena ty zao ty, fa ty firenena ty milatsaka anatin'ny kady zay? Raha ohatra anao tena miaramila marina, colonel Mikael, zay ndro tokony valy teny na namalinao andreo hoe zaho zao ndro mitondra, zahay zao ndro mitondra, fa ty firenena ty efa latsaka anatin'ny kady, fa tsy hoe a zaho tsy mahay iza tena mitondra a i a fa ty firenena ty efa latsaka anatin'ny kady. Miaramila ve anao, andriamatoa filoha colonel Mikael, manome zay valiny fanontaniana karaha zany, kanefa ny anao efa izy eo io zany mahatonga zao miteny hoe mangala ondra fa misy raha tsy mazava anatin'ny raha ty, ho andeha bingo izy ty. Ke mitsangano nareo, anareo vahoaka, anareo Gen Z, mitsangana, aza ambela ty ady ty, satria efa namono olo izy ty, namono tanora maro izy ty, ary tsy reo tanàna.